Ary efa niteny izany izy dia nandeha ny aloha hiakatra ho an'i Jerosalema. Ary nananakaiky ny Betifaga sy Betania teo an-tendrombohitra atao hoe Olive izy. Dia naniraka ireo lahy tamin'ny mpianatra ka nanao hoe: mankanesa amin'n'iro vohitra tandrifonareo iroa, ary raha vao miditra ao ianareo dia isy zanaboriky mifatotra ho hitanareo izay tsy mbola nitangenan'olona, fa ao izy ka ento ery. Ary misy manontany ianareo hoe nahoana no vahanareo io? Dia izao no lazainareo: misy raharahana rano tompo azy. Ary noho nandeha ireo nirahana dia nahita arak'izay nolazainy taminy. Ary raha namany zanaboriky izy dia hoy ny tompony taminy: nahoana ny vahanareo ny zanaboriky? Ary hoy izy: misy raharahana rano tompo azy. Ary nitondra azy ho any amin'i Jesosy izy, ary nametraka ny lambany teo ambonin'ny zanaboriky ka nampitengeniny azy Jesosy. Ary raha nandeha Jesosy dia namelatra ny lambany teny an-dalana izy ireo. Ary rehefa nanakaiky izy ka tonga teo ampidinana amin'ny tendrombohitra Oliva, dia nifaly avokoa ny mpianatra marobe ka nideran'Andriamanitra tamin'ny feo mahery noho ny asa lehibe rehetra izay efa hitany, ka nanao hoe: isaora naneny mpanjaka izay avy amin'ny anaran'i Jehovah, fiadanana any an-danitra ary voninahitra any amin'ny avo indrindra. Fa ny farisio sasany izay teo amin'ny vahoaka nanao taminy hoe: mpampianatra, raha rao ny mpianatra ao. Fa izy namalika nanao hoe: lazaiko aminareo fa raha mangina ireo dia ny vato no hiantsoantso. Ary raha nanakaiky izy ka nahita ny tanàna dia nitomany azy, ka nanao hoe: raha mba nahafantatra mantsy ianao na dia amin'ity andro ity aza izay momba ny fiadanana, fa ankehitriny miafina amin'ny masonao izany. Fa ho avy aminao ny andro izay hanangana ny fahavalonao tovontany manodidina anao, dia hanemotra anao izy ka hanidy anao manodidina, ary hamongotra anao hatramin'ny tany mba mizanaka ao anatinao, ka tsy havela nisy vato mifanongoa eo aminao. Ho valiny tsy nahafantaranao ny andro na manginanao. Ary dia niditra teo akianjan'ny tempoly Jesosy dia nandroaka izay nivarotra. Ka nanao taminy hoe: efa voasoratra hoe ny tranoko dia trano fivavahana, fa ianareo kosa nanao azy ho zoy firenin'ny Jiolahy. Ary nampianatra isan'andro teo akianjan'ny tempoly izy, fa nilohampisorona sy ny mpanoradalàna ary ny loholona nitady hafaty azy, nefa tsy hitan'izay ataony satria ny vahoaka rehetra nazoto dia nazoto hiaino azy.